Ireto indray ireo lohatenim-baovao eto amin'ny RTN amin'ity andro ny talata fahavalo amby roapolo ny volana aogositra ity. Takin'ny mpiasan'ny commune Volabe hatramin'ny ray hetsy ariary ireo mpivarotra eny amin'ny plateforme Ambovolanana mba ho sara ny toeram-pivarotana. Ny alatsinainy fito amby roapolo aogositra nisy ny disadisa teny an-toerana noho ny zava-mitranga io. Manomboka amin'ny fandraisana an'ireo olona anamboatra ny karapanondrom-pirenena nasim-panatsarana isorohana ny osika ny eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny pejy ny fifidianana ho isy ny sehatra ifampidiniana ataon'ny seni eto amin'ny faritry Boeny ny alarobia fa 7 amby roapolo ny volana aogositra iresahana manokana ny mikasika ny fifidianana. Ary ny farany eo amin'ny pejy ny tsy fandriam-pahalemana nirefitra ny pobasy tao amin'ny fokotany ny mangarivotra ho Malmarainy vehivavy ireny no nisy nanendaka tamin'ny fotoana io. Santionany amin'ireo vaovao arahinao eto amin'ny radio telenaka ireo rehetra ireo miaraka amin'ny mpanao gazety Sitraka Raharinjatovo. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiako ny tokantranao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny atoandro eto amin'ny radio telenaka izao ary manasanao mpanajana sady ny tenako anjoan'izany fotoana ny fampalalam-baovao zany hatramin'ny farany. Hoentintsika anombohana ny fotoana ny fampalalam-baovao mahakasika indrindra ny fikarakarana ny karapanondrom-pirenena eny anivon'ny prefecture ny Mahajanga ho antsika ato anatin'ny faritry Boeny. Efa mandray ireo olona anao na an'olo izay karapanondrom-pirenena izay ny eo anivon'ny prefecture ny Mahajanga amin'ny zao fotoana zao karapanondrom-pirenena izay nasiana mpanamboarana hoentina misoroka indrindra ny osika mety iseho eo amin'izay sehatra ny karapanondrom-pirenena izay. Hoarahantsika vetrany. Efa manomboka mandray ireo olona vonina anao ny karapanondrom-pirenena ny eo anivon'ny prefecture ny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Etsika izay karakarain'ny ministera ny atitany manerana ny Madagasikara efa tonga ao an-toerana avokoa ireo taratasy ilaina amin'ny fanatanterahana izany. Prefecture Mahajanga efa nazo tokoa ny karatra vaovao. Ny akamaroan'ny distrika moa dia efa miroso amin'ny vaovao fa ho an'ireo distrika sasany izay mbola nisy ambiny ny teo aloha dia mbola mandany teo aloha izay vao mampiasa ny karapanondro vaovao. Ny fahatongavan'ireo karapanondro ireo araka ny hitantsika tamin'ny sary raha jerena indray mpimaso dia mitovy amin'ny taloha ihany fa rehefa tarafina kosa no misy fahasamihafana ireo filigrane izay amin'ireo karapanondro taloha sy vaovao ireo. Ny fanaovana karapanondro dia entanina isika mba ho complet ny taratasy izay any amintsika izay takena amintsika rehefa manao karapanondro toy ny hoe certificat de résidence ara-dalàna, copie ara-dalàna sy sary-tapaka ho an'ireo olona vao hanao karapanondro izany hoe le primata zany. Ho an'ireo hanolo karapanondro kosa dia mila ny déclaration de perte avy any amin'ny police ara-dalàna sy certificat de résidence ara-dalàna ary ny photocopie an'ilay karapanondro teo aloha raha nisy dia miampy ny sary-tapaka. Ho an'ny distrika ny Mahajanga faharoa dia efa nosokafana tamin'ny fomba ofisialy nandritra ny fahatongavan'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement teto izany ka mbola mamerina ny antsoavo hatrany ny lehibe ny distrika. Mahakasika ny karapanondrom-pirenena moa no resahana araka ny nahitantsika rehetra azy ny fandalovan'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement teto anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa teny amin'ny commune Belobaka izay nanamafisany sy nanomezany tokony voaka malagasy ny amin'izany famatsiana ny karapanondrom-pirenena fanomezana izany ao amin'ny olom-pirenena izay manan-jo feno 12 taona. Zo izay ahafahan'ny olom-pirenena tokoa misitraka eo amin'ny maha-olona azy amin'ny ankapobeny ny fananana n'izany karapanondrom-pirenena izany. Ka ny mahakasika an'izay indrindra no tiana ho amafisana etony amin'ny tompon'andraikitra voalohany ny tena ato anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa dia ny amin'ny dingana izay azahoana izany karapanondrom-pirenena izany dia amafisana etona fa dia ny sarany 200 ariary ihany tsy mihoatra an'izay no alohan'ny olom-pirenena ahafahana mahazo izany karapanondrom-pirenena izany
atao anatin'ny district ny Mahajanga faharoa anatin'ireo boriboritany zay miisa 5 atao anatin'ny district dia ao amin'ny boriboritany Belbaka zany tany amin'ny commune Bonamary, Betsako Ambalakida, ny any Majamba Usine Mbalabiby Fanjava, ny any amin'ny commune Mariarano ary ny any amin'ny commune Bekobay sy Andranoboka. Araka izany anatin'ireo commune voatanisa ireo ambara amintsika olom-pirenena rehetra fa afaka manatona amin'ny birao-panjakana isika eny amin'ireny lehiben'ny boriboritany ireny isika feno 20 taona maka izany karapanondrom-pirenena izany. Etsika faobe izao atao manerana ireo distrika rehetra eto Madagasikara izao mba ahafahany vahoaka rehetra tsanganavaka misitraka ity karapanondrom-pirenena ity indrindra amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Araka izany dia miandry ny tsirairay ho an'izay maniry te anao izay karapanondrom-pirenena izay ny anivon'ny préfecture ny Mahajanga amin'ny fanatanterahana izany. Fa lafim-baovao eny amin'ny bazary maro laka kosa indray tsika eny bazary Ambovalanana ny marimarina kokoa amin'ny ity vaovao manaraka ity. Aleo ny kolikoly ataon'ny mpiasan'ny commune Andrenivohitra Mahajanga ireo mpivarotra ao amin'ny plateforme Ambovalanana. Voalaza fa vola be no takiany ireo mpiasan'ny commune ireo amin'ireto mpivarotra ireto sandan'ny fitadiavan'izy vola eo amin'ny toerana io anana mafiatrana izy ireo fa nisatra amin'ny fikasitanana mihitsy tamin'ny disadisa nisy teo amin'ny reto mpiasan'ny commune sy ny mpivarotra ao amin'ny plateforme Ambovalanana ireto. Fanadadina rahantsika amin'ny Aniseras Manjimby. Haka ny mpiasan'ny commune vola 200 000 francs hatramin'ny 500 000 francs ny mpivarotra eny amin'ny plateforme Ambovalanana. Lazain'izy ireo fa sarany toeram-pivarotana io vola io ka izay mpivarotra tsy manefa n'izany vola izany raha onana tsy mahazo mivarotra eo amin'ny ity toerana ity. Ny maraina ny alatsinainy fa 17 ny volana Aogositra nidina ifotony teny amin'ireo mpivarotra teny amin'ny plateforme Ambovalanana ny mpiasan'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Mitantara ny zavantranga ireo mpivarotra efa amampolo taonany maro niasa teto amin'ny ity toerana ity. Toina ny fon'izy ireo raha nahita ny zavantranga tamin'io fotoana io. Za mpivarotra ato amin'ny plateforme Ambovalanana 30 taona mipetrahako tato Ambovalanana tato. Ny zavatra fantatro hatramin'izay ny orenan'ity tsena ity zay mangataka plasy autorisé amin'ny fokotany ary zay nanentanana nanay vahoaka tato amin'ny fokotany. Mahazo autorisation ohatran'izao zahay. Zay vao mandeha ny mpiasan'ny tsena no mangala ny carte abonnement any amin'ny commune. Zay ny zava-misy. Ny mahagaga nefa androany ity za tsy nahita andreo ananao formation hoe nanome prévu anakay hoe mena 3 andro anao na herinandro andravana enio fa androany zany fakahita amindreo teo ny era tamindreo ajereo mitongo fa io marary raha vao de zao ny tsenanao de namaly nangataka taminy raha mba azo atao tompoko aleo mba iandry ny vice président nanome anakay autorisation sy mba miandry kely aho hitady olona handravako anio satria vola 2 millions mahery lanitro tamin'io kakazo. Zay zany ny teninao tsy maintsy ravana androany ozy fa tsy manakery président vice président nanome autorisation ty. Ny mahagaga anakay nefa mpiasan'ny commune ny makandreto ke be de be reto aminakay efa misy ovizato ka aiza ihany no alehanay madinika ho any amin'ny iza no anangaltahanay ny autorisation ary autorisation manao ana koa ny manjaka ato nefa hatramin'izay ny ainana tato ampolo taona ny président fokotany sy vice président manome autorisation carte abonnement no alain'ny mpiasan'ny commune any amin'ny commune. Malahelo zay amin'izany zavatra na ny zavatra miteny fotsiny aza valerany 2 millions mahery. Tsy mba nomeny lafasy hoe mba 3 jours anao angalanao anio ka malahelo zay aiza ny tany alehanay. Sa zay tsy nanome 300 000 araky ny teniny isako place ve? Zay tsy nanome vola 300 000 amin'ny vice président isa place. Mikasika an'le place varotana eto amin'ny plateforme Amboboka. Zay zany efa nahazo taratasy mazava tsara avy amin'ny fokotany de nefany rehefa nandroany zay zany tonga ndray eto ny mpiasan'ny commune nandrava le fivarotana nandroany. De zavatra mampalahelo anay zany zay efa mahazo taratasy mazava tsara eto ary mbola hanatona andreo mpiasan'ny commune koa nefa le vice président le président fokotany mbola tsy tonga zany no mahataraiky anay eto nefany tsisy an'izany zao rehefa tonga eto fa tonga de efa nandrava le fivarotanay. De misy mpiasan'ireo sasatsasany zany mpiasan'ny commune sasatsasa de io zany mila mangala 500 000 aminanay hoe mandova 500 000 nareo
dia amenainao le place de place io zay tsy mahita 500 000 dia zay nanantona président Fokotany zany a dia niteny président Fokotany hoe tsy marina zany fa naloatsika ato a 75 000 place raiky raha mangala roa anao a 150 000 dia zay zany no nahatonga anay nidisika dia tsy haiko angamba nisofy an'izay le izy a dia zao mazavatra mahazo anay andehanana sisika anaty tranonay any zay hoe manina nareo zay atsika mifanaraka teo hoe 500 000 nefa nareo zao mivadika indray hoe nanantona président Fokotany ka zay nambarako tsy mahazaka an'le 500 000 fa zay mila an'le zay masaka antsena anay safike zay tsy mpanambola noho fitadiavana koa zay mahatonga mandoa an'izany lamady 75 000 zany zany izy io ka nambara zany ameko olo hafa raha ty raha ohatra fa tsy amenao anay le 500 000 ankoatra zay ireo mpivarotra manao ny asa velon-tena andavanandro manefa volany abonnement isam-bolana amin'ny percepteur ny commune ambony vohitry Mahajanga ary ananany izy ireo taratasy ara-dalàna izany raha ny fanazavana talanjona ireto farany fa mbola takina vola hafa indray sara ny toeram-pivarotana raisin'izy ireo fanaovana kolikoly io zava-misy ataony mpiasa ny commune ambony vohitry Mahajanga io ity olona iray ity aza voadaroka mihitsy nandritra ny fanesorana ny mpivarotra tamin'io fotoana io raha ny fitantarany Ty pavé ty tsy na police municipale premièrement na police municipale jardin ty nanay ato zay ato avy reo manaboaka latabatra papa ty zany latabatra papa io to dia mpiteny avy to dia vahoana camion ndesinao la pavé foana tsy mama ndesinao ka zaho tsy manaiky dia matenenako za mi sécurité reto za tanora tonga saina TTS za miara pavé jiaby reo jiaby zay mandamina ato tasy tsy mivarotra koso aminato bengy aomby filofilao lamba madididika reo hifampiresaka amin'ny tompona andraikitra amin'ny commune ambony vohitry Mahajanga ny mpivarotra eto amin'ny plateforme Ambovoalanana manoloana ny fitakim-bola lavareny ataony mpiasan'ny commune amin'izy ireo manontany tena ny mpivarotra miditra amin'ny kitapom-bolan'ny commune ambony vohitry Mahajanga tokoa ve ireo vola be zay takina amin'izy ireo saika ho isan'andro ireo dia zay no mahakasika an'izay vaovaon'ireo mpivarotra eny amin'ny plateforme Ambovoarana izay ary tenaina araka izany ny fandraisana andraikitra n'ireo tompona andraikitra voakasika izay olana izay eo amin'ny sehatra ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray na enona pobasy ny teny amin'ny Fokotany ny Mangarivotra ny alatsinainy maraina tokony tamin'ny 10 mora sasany teo fantatra tamin'izany fa tovavy iray andeha hamonjy asa anovoentaka tamin'izany ka 3 lahy mitondra basy no nanatanteraka izay fanendahana izay ho arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana fanampiny ny refitra indrony basy tao amin'ny Fokotany ny Mangarivotra eny amin'ny Solima iny ny alatsinainy maraina teo tovavy andeha hamonjy ny asany tamin'ny 10 mora sasany maraina no nendahana 3 lahy mitondra basy lasa tamin'izany ny poketra izay nivimbiny ny tsy tovavy ity teo tamin'ny 10 sy fefa maraina teo kozinako zany andeha asa vao maraina dia nifanena tamin'olona 3 lahy izy ohatra hoe mamony dia za zany efa tsy tafatoro tsony tato an-trano satria efa misy zavatra omany koa reveo dia efa tafo zany za dia eniko izy nivoaka dia vao niaraka mivoaka izy dia kelikely teo tonga dia nikikika vonjeo dia terre za dia tonga dia mivoaka tamin'ny varavarana dia za nani satria varavaranay ato raha tipana tonga dia maneho mafy be dia eniko nisy pobasy tonga dia nirefitra nefa izy fa mitena vonjeo dia le tato nisy vazainay tato zany nivoaka ka iny zany reo nitifirindreo basy satria izy ivoaka andeha navitra dia izy moa zany tsy vo fa zy kozinako zany sotomindreo le saky teny amin'ny tanana zany reo tena nilaindreo dia sotosotomindreo le izy dia verindreo fanamaly zany izy satria le saky mitazona eto amin'ny tendany dia sotosotomindreo nahazo an'iny izy dia nahazo an'iny sisiny iny dia eniko nisy pobasy ohatrany teo tamin'ny roa teo angamba le izy tamin'ny indromipoka teo angamba le izy dia vao niaraka naheno an'iny zany le olona dia presque nivoaka jiaby fa natahotra satria le pobasy dia tsy nasana nantona dia ireo lasana andeha nilefa zany dia kozinina koa zany le telefona zany vao niaraka nisy zavatra nahazo anazy dia natsipiny satria andro maizana dia nitsolovana nitosh iny tonga dia natsipiny tato an-trano le izy rehefa azony ireo tsy matahotody izay nitadiaviny dia lasany rifatra nitsoka ireto olon-dratsy no sady nidaroka ity tovavy ity tsara mariany fa manoloana ny trano fonenana izy no tojo izao zavatra izao tamin'ny fotoana io tato anatin'iray volana izay dia tsy mandro fahalemana ny vahoakany Mahajanga na dia efa manao ny ainy tsy ho zavatra azy ireo mpitandro filaminana eto amintsika
fa misy indray ny vahiny izay tonga eto amin'ny plateau any RTN amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny atoandro izao fa mialohany andraisantsika izay vahiny izay dia misy ny filazana izay vaovao ombadika ao andeha rahantsika vetrany filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana fitsinganany tena maty no ampandrenesanay anareo namana sy havana fa ny ava-malalanay tompokila Totoarson de Marcy ingénieur chimiste retraité ny asa tao amin'ny orinasa Sotema dia natsony ray nodiany aminy ny asa botsy fa 5 ny volana aogositra taona 2024 tamin'ny Sivura Maraina tany Antananarivo ny razana dia ho tonga ao an-trano Ralany Toto zanaka François izay monina ao Mahatsinjo Kopra iareta tory amin'ny talata ariva amin'ny lalana Kopra makany amin'ny adventiste vaovao ao Mahatsinjo ity no solon'ny fampilazana ho anareo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra hoy ny fianakaviana rehetra filazana olona very vehivavy antitra 10 taona eo mainty fihodirana efa fotsiny atsasako ny volony misikina robe volotany lava tanana tsy misikina kapa fohy mariana fa tsy salama saina tsara izy io very teo anelanelany fiangonana vavolombelon'i Jehova sy pension de famille Tafadel Ambomandamina tamin'ny alahady fa 20 ny volana aogositra lasa teo tamin'ny 12 ora koa ilazana isika izay mahita azy mba hanatitra azy eny amin'ny manam-pahefana akaiky azy indrindra na ambora fokotany Ambomandamina na ihany koa iantso ny laharana 034 18 631 48 na koa 032 28 823 71 mariana fa omena valisoa ary tsy misy arakaraka izay mahita ka manatitra azy na miantso ireo laharana voalaza ireo misaotra mialoha amin'ny fiarah-miasa hoy ny fianakaviana Cours de français et anglais noho ny fangatany be sy ny maro ny fokotany tanamboasotema lalatapaka tarimy président sy ny adjoint dia faly milaza tsika rehetra fa isy ny cours de français et anglais memempona atao amin'ny biraopokotany mandritra izao fialan-tsasatra lehibe izao dia ny volana septambra sy ny oktobra taona 2024 afaka misafidy ianao na ny maraina na ny atoandro 3 10 000 ariary na 50 000 francs écolage tsy misy fa bojo fidirana fa 30 ny volana aogositra taona 2024 fa retan'ny fianarana 2 volana izany hoe septambra ka hatramin'ny oktobra marina fa io droit io ihany no alohanao dia ahafahanao mianatra azy roa ireo mpampianatra manana traikefa mandritry ny taona maro laharana ahafahana mifandray 032 02 420 87 034 74 661 65 034 41 492 44 tongava misoratra anarana fa efa misokatra araroto fa tsy mbola nisy ohatran'ity dia izay no mahakasika n'ireny filazana maro samihafa ireny mbola averintsika arahana ihany io rehefa aveo fa araka ny nambarako teo dia misy ny vahiny eto amin'ny plateau any RTN ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao araka izao hitantsika izao dia monsieur Fils Jolaibe no hitantsika mivahiny ato anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ty faly miarabanao za tompoko miarabanao sitraka ary miarabantsika anatokantrano izay manaraka ny vaovao eto amin'ny radio telenaka aya tonga eto ianao monsieur Fils hitondra zava-baovao sy fifaliana indrindraindrindra ho an'ny vahoaka ny Mahajanga misy an'ilay hetsika soman'olobe izay tanterahanareo ny faraiky amin'ny 30 ny volana aogositra ho avy izao manahoana ny mahakasika an'izay hetsika izay ya mialohany idirantsika amin'ny soman'olobe deuxième édition sitraka dia milay sotra atsika rehetrarehetra Mahajanga zay nitangorona teo amin'ny stand tamin'ny Staratoro stand Jolaibe tena afapo tokoa ary afapo zay afapo koa nareo tamin'ny ambiansa zay nomena teo ohatrohatrin'ireny ihany ny zavatra mety atao rehefa manao zavatra izahay ao amin'ny mpikarakara ny soman'olobe deuxième édition izy zany nisy ny première édition tamin'ny Zoma Vampaka fa no nisy aniny saiky hatongavany any rajoelina teto iny dia somary nalemilemy zany ny olo maro tsy afaka dia be dia be ny nangataka zay ny natonga azy natao deuxième édition tamin'ity taona ty ihany fa tsy natao amin'ny taona ho avy mikasika ny deuxième édition zany dia nisafidina manokana ny Jojoby sy ny Nidonia
eto indrindra no atongavako fanazavana amitsika rehetrarehetra satria mandeha amin'ny FB any hoe nini milatsaka présidentiely de manoana ty zany programme efa vita raha tadiditsika tao Antananarivo nisy spectacle nataony Jojoby Tianjama Den nini Donia maromaro tao amin'ny Palais des Sports tamin'iny fotoana igny zay tany mihitsy mba nijery ohatran'izao ny fikarakarana zavatra ngeza zany mba alaina taka de tamin'iny zany no nikarakarana nangalana ny Jojoby sy Tianjama de tany nanao PAD tany nanao ny affiche rehetrarehetra de efa niresaka tamin'iny Donia za hoe mbola ho alaiko anao Majunga fo menaka numéro anao kanjo zany raikitra le izy ka ny fotoana moa mandeha ny zavatra efa niorganisena fa ela izy ty de ohatrany hoe tombotombe fotsiny zany le izy am'le hoe filatsahany kofidina fa io resaka io zany de hoatsika rehetrarehetra indrindra atsika olobe eto Majunga zay manana asa sapandraraha rehetrarehetra aza miahiahy mihitsy atsika hoe io resaka politika na ohatran'izany fa io zany ohatrany hoe zavatra nomanina de ampifalifaliana atsika eto Majunga fa tsy idiran'ny politika mihitsy izany hoe fifandrofiny zavatra ihany zany ny hetsika zay karakarainy Jolaibe sy zay resaka natao teo zay ina kosa raha ny monsieur Fils no mampiavaka n'ilay première édition am'le deuxième édition ankoatran'le tenenao teo somary nalemilemy kely ny olona zany hoe eo amin'ny lafiny fikarakarana mihitsy zany no tsara ampifantarina ny mpijery atsika ya natonga le olona nalemilemy zany hoe tsy fahatongavana noho ny saiko hoe korotany nisy ohatran'ny totorabady zay tamazy tarita bazary tary tamin'iny andro fotoanany saika tongavany any Rajoel iny de ny mampiavaka azy tamin'iny mpanakanto anakiroa lehilahy jiaby am'ty zany efa najanona tseky le anankiray de soloina vehivavy de ny fikarakarana ozy anao hitany ny lesoka tamin'le première édition mbola nahitana olona nanao débardera nitsofoka tao nahitana olona nanao kapakapa tsy fermé kiraro tsy fermé zany fa ty ndray mitoraka ty kosa de soman'olobe amin'ny ankitiny izy ary zay zavatra zay no exigenay no sady fanaovanay anao sady ho atsika zay ho avy ao ile izy titre soman'olobe fa tsika tanora koa afaka tonga koa fa manaraka fotsiny mba manaja zany sady manaraka n'le rythme zay ataon'olobe tonga ao ny kiraro fermé exigé zany ny kiraro fermé de ny akanjo miaja fa tsy hoe atsika andeha anao débardera hitsinjaka miaraka amin'olobe ry io zany zavatra hoe mba entina tsaraina na izany na zany sitraka manao événement zay première édition soman'olobe deuxième édition fa manan-kevitra koa zay io zany hamorona festivaly eto amin'ny taona ho avy amorona festivaly eto Majunga fa mbola mijery an'le anarana anaovana anazy mba hafonjafonja kokoa efa nambaranao teo moa reo fepetra tsy maintsy arahana rehefa andeha hanatrika an'izay hetsika soman'olobe zay mahakasika indrindra kosa ny vidim-pidirana sy ny toerana angalana an'izay vidim-pidirana zay eo zany hoe ny tapakila ahafahana mitsofoka am'izay manahoana indray zay ya modelina bie moko ohatran'izao ty enveloppe kelikely ty zany ty lehibe tsotra ty zany 15 000 ariary olona anankiray miditra amin'izy ty ato fa izy ty zany misy anatiny ato le billet manao ohatran'izao fa raha ohatra zany billet-nao ty ndesinao ohatrany ty tsy eo enveloppe ty de fa tsy manan-kery le billet-nao zay zany exigenay be koa zay de am'ty zany 15 000 ariary olona anankiray miditra aminazy de tsy réservé les places fa am'ty ndray zany 50 000 ariary olona roa réservé les places de mbola mahazo boisson de mbola mahazo plat offert anankiray zany am'ty de mbola exigé ihany koa raha tsy anatiny ty enveloppe ty le tapakila de fa tsy manan-kery zany zay am'izay fotoana zay mikasika ny fandaminana amin'ny parking izy projecteur ngeza be anankiroa apretinay eo amin'ny devany arabe eo tsisy atahorana ny tomobile atsika rehetrarehetra afaka mijanona manaraka ny torohevitra ny mpandamina an'le tomobile fotsiny misy miambina iny tsisy olana mihitsy de mikasika ny ao anatiny tsy azo hitondrana vera mandihy ary tsy azo hitondrana tavoangy mandihy fa ny tavoangy rehetrarehetra mipetraka amin'ny table ary ny table rehetrarehetra efa vonona eo ny vera mitovy amin'isany seza de ho atsika zany ny prix ny boisson koa toa de fa teneniko sao de mampiasa satria zay no mampiavaka an'le izy natao amin'ny gymnase satria zay zany rehefa miorganiser hitanay mipaipay le olo am'le prix ny boisson le prix ny tsakitsaky ny anay zany normal mitovy am'ty ivelany foana ny boisson GM rehetrarehetra 15 000 francs ny boisson petit modèle rehetrarehetra zany amin'ny boisson mamy 7 500 ny tsaky normal foana mitovy amin'ny aty tsisy tokony atahorana mihitsy aya voafehanao tsy misy fanontaniana tokony apetraka tsony fa efa voafehanao ny fanetanana avy hatrandray arany ho an'ireo mijery atsika andeha hanatrika an'izay hetsika soman'olobe izay ya soman'olobe manentana atsika rehetrarehetra atsika Majunga tsy akanavaka fa ataotsika mipoapoaka tsara eo tamin'ny première édition efa nisy mihitsy gaga izy mbola mitsinjaka anatiny amin'ny gymnase ao kay andro ty fa midimy sasany maraina
basy ataotsika amty mihitsy jusque marandray 7 heures atsika vao mialao manateninareo ary izy koa anareo zany mila mitady tapakila ato amin'ny RTN misy amin'ny M3 misy bivety eo ampita stade amin'ny madame Fifi ao misy de akoatran'izay efa misy numéro ny telefône na mipiba anareo afaka miantso anareo de aterinay aminareo le izy ny androny le 30 eo amin'ny gymnase misy mivarotra billet ny androny le 31 misy mivarotra billet amin'ny gymnase manatena fa tonga avatsika rehetra fa efa tena anatin'ny fiomanana tsara koa zay am'izao fotoana zao ia de sorany ao monsieur fils Jolaibe nitondry an'izay sy nampafantatra ihany koa mahakasika an'izay etsika soman'olobe izay tanterahana fa raiky amin'ny telopolo ny volana aogositra ao amin'ny gymnase ny Mahajanga izay manentana antsika rehetra anatrika an'izay etsika izay manantena ihany koa ny fiverenanao eto amin'ny plateau any RTN indray amin'ny manaraka hotoizantsika ny fotoanany fampalalam-baovao mbola mitohatra ny asa sosialy izay tanterahan'ireo fikambanany zanatany karana eto atapy-tanànany Mahajanga tamin'ny sabotsy lasa teo dia nifoky tany aranta tao anatin'ny faritra fahatelo no nahazo tombony tamin'ny fizarana izay sakafo ara-pahasalamana izay tsy nijanona hatreo anefa fa nisy ihany koa ny fizarana lamba fitafy ho an'ireo zokolona tao an-toerana ho arahantsika vetrany be antitra sy ankizy mandidina ny 50 no nitsitraka ilay sakafo ara-pahasalamana no sady be otrikaina no zarainy ny fikambanany zanatany karana na ny azoi tao amin'ny fokotany aranta faritra fahatelo ny sabotsy fahadimy amby roapolo ny volana aogositra lasa teo toy ny efa fanao ny reto zanatany karana ireto dia mitohatra ny asa sosialy ataon'izy ireo eto tapy-tanànany Mahajanga tsy nijanona teo amin'ny sakafo ihany anefa no nozarain'izy ireo tamin'ny fotoana io fa nomena akanjo ihany koa ireo be antitra tao an-toerana indrindra tsara ny liasanareo liasan'reto karazanatany reto izy zao mbola sakafo na sakafo aza-tsinany miandry zay fizarana reto lamba reto koa reo lamba hoan'ny be antitra hoan'ny tsampy tsy manan-katao zay zany miaraka volagny patron ny président ny fikambana be ny karana eo misaotra an'ireo zany za eto amin'ny secteur de satria mba mitsinjo zay be antitranay reo sy manan-katao am'izao vaninandro ny androany zao miantso avao ataoko zany de mba miangavy izy manan-katao ankoatra ny reto karany zanatany reto zany mba hijery izy zay olombelo mitovy aminy zay tsy manan-katao mba hakatahaka an'izao e zay zany teniko farany de tsara de misotra betsaka renany menina namonjako madinika nahazo lamba zay misotra betsaka sasarina sakafo nahazo lamba zay lamba mafana misotra to nahazo akanjo nahazo vary sakafo betsabetsaka ato merisy aminareo tamin'ny fotoana io dia nosafidiny zanatany karana ireto ny mpianatra avao amin'ny ISPAM niara ny farimbona tamin'ny fizarana sy ny fikarakarana ireo mponina ireo mahafinaritra be ny etsika sosialy zay nikarakarany fikambanana zanatany karana androany asabotsy fadimy volana aogositra zao dia manentana hoan'ny zay rehetra hoe malala tanina manana possibilité mba manampy olona sahirana mba etsika ohatra ny ataony fikambanana zanatany karana zao fa mahafinaritra be ny fanampiana le volaka madinika amin'ny alalany sakafo le izy aloha mahafinaritra be fanampiana fokotany fanampiana olona mba manao asa soa fanentanana ho an'olona manambola nefa tsy mahafinaritra zany mba manentana zareo mba hanao asa soa tahako zao zany amin'ny fokotany mba fanampiana ho amin'ny vahoaka sahirana ankoatra ny fokotany aranta dia efa maro ireo fokotany efa nahazo ny anjarany ka tsy hijanona hatreo ny asa soa ataony ireto fikambanana ny zanatany karana ireto fa itoy manerana ny fokotany 420 eto atapy-tanànany Mahajanga dia izay ny mahakasika an'izay vaovao eo amin'ny lafiny sosialy izay fa eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray nanomboka omaly alatsinainy fa 17 ny volana aogositra no nanatanterahana ilay fanadinam-panjakana BEPC eo anivon'ny fampianarana ara-teknika manerana ny Madagasikara ny zotra-pilaminana raha ho antsika teto amin'ny afatry-poeny tamin'io andro ny omaly io arahantsika miaraka amin'ny Anisera sy manjimby ny fanadiadiana taranja malagasy no nanomboana ny fanadinana BEP brevet d'études professionnelles ho an'ny lycée technique
tamin'ny andro voalohany ny alatsinainy 7 Aogositra tamin'ny fitora sasany maraina ny fiantsonany anarana ho an'ny tolakandro kosa amin'ny ray ora efa misy miditra ireto mpiadina ireto. Ya raha taty amin'ny faritra Boeny Melaky Betsiboka zay sahantsika dia mizotra ara-dalàna zao tapamaraina zao dia irariana sahady mba hitoizan'izay am'ireo faritra telo voalaza etsy ambony dia misa 1.3 nisan'ny mpiadina zay tonga nanatanteraka izany fanadinana mpanjakana BEP manararaotra kely mitsodrano andreo zandry zanaka zay miatrika an'izao fotoam-pianadina zao mba ho afaka soma tsara mandritry ny izany valim-panadinana zany zay ngamba ny azo ambara tompoko misaotra nareo ato. Ahitana foibe mpanadinana ny eto amin'ny lycée technique professionnel CFP Mahajanga any Maintirano lycée technique Marovoay ary Maeva tanàna ihany koa. Ya araka ny ahitantsika azy zao zany dia mizotra pilaminana ny fanadinana BEP eto amin'ny lycée technique professionnel Mahajanga. Ny isan'ny mpiadina moa dia 900 eto amin'ny tapitanàna Mahajanga. Ny efitrano nampiasaina zany 12 ary miisa 430 isaky ny salle de classe reo ankizy reo zany. Misy ny taranja rehetrarehetra zany ao ny taranja teknika ao koa ny taranja général zay mahafeno ny fepetra rehetrarehetra ahafahana matotosa ny fanadinana. Mariana moa fa ny fanadinana eto satria misy an'le matière technique tenenitsika eo taranja teknika dia vadibadika be ny fandaram-potoana amin'izy io, misy miditra miray indraindray. Ny ankizy manao ny G1, G2, G3, ny OM dia ny MB zany hoe menuiserie bois dia ny MA ny froid koa zany ao anatiny. Mitovy lenta amin'ny baccalauréat ny BEP fa saingy ny ministère ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa no mamoaka azy io. Tiako ihany manamarina fa ny BEP moa dia alavaina amin'ny brevet d'études professionnelles catégorie 3 eo amin'ny setrin'ny fanjakana zany hoe mitovy lenta tanteraka amina baccalauréat samy catégorie 3 fa ty moa zany diplôme omeny ministère ny fampianarana teknika sy fanana arakasa. Mbola misy anankiray atsidika sahady amin'ny herinandro ambony ny CFA zay fanadinana faefatra alohan'ny farany ato amin'ny ministère ny fampianarana teknika. Raha ohatra nala fanadinana baccalauréat izy raha ohatra ka ivelan'ny sekoly izy no analany zay fanadinana zay dia mila an'le BEP fa raha ohatra izy mpianatra ny aton'ny lycée technique dia afaka mangala ny baccalauréat izy na dia tsy manana an'le BEP zay ny mahasamy hafa azy. Maharitra efatrandro ny fanadinana BEP eto Madagasikara. Dia izay no mahakasika an'izay vaovao ny fampianarana izay faraka nambara teo dia misy ny filazana izay vaovao manaombadika ao ka andeha rahantsika vetivety izany. Filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana fitsinganany tena maty no ampandrenesanay anareo namana sy havana fa ny ava-malalanay tompokila Totoarson de Marcy, ingénieur chimiste retraité, niasa tao amin'ny orinasa Sotema dia natsony ray nodiany aminy niasa botsy fa 5 ny volana Aogositra taona 2024 tamin'ny 7 maraina tany Antananarivo. Ny razana dia ho tonga ao an-trano ralany Toto zanaka François izay monina ao Mahatsinjo Kopra. Yareta tory amin'ny talata hariva amin'ny lalana Kopra makany amin'ny adventiste vaovao ao Mahatsinjo. Ity no solon'ny fampilazana ho anareo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra hoy ny fianakaviana rehetra. Filazana olona very, vehivavy antitra 10 taona eo mainty fihodirana, efa fotsiny atsasaky ny volony, misikina robe volontany, lava tanana, tsy misikina kapa, fohy. Mariana fa tsy salama saina tsara izy io,
very teo anelanelan'ny fiangonana vavolombelon'i Jehova sy pension de famille Tafadel Ambomandamina tamin'ny alahady fa 20 volana aogositra lasa teo tamin'ny 12 ora. Koa ilazana isika izay mahita azy mba hanatitra azy eny amin'ny manam-pahefana akaiky azy indrindra na amin'ny biro fokontany Ambomandamina na ihany koa iantso ny laharana 034 18 631 48 na koa 032 28 823 71. Mariana fa omena valisoa ary tsy misy arakaraka izay mahita ka manatitra azy na miantso ireo laharana voalaza ireo. Misaotra mialoha amin'ny fiarah-miasa hoy ny fianakaviana. Cours de français et anglais. Noho ny fangatany be sy ny maro ny fokontany tanamboasote malala tapaka tarimy président sy ny adjoint dia faly milaza antsika rehetra fa isy ny cours de français et anglais memempona atao amin'ny biro pokotany mandritra izao fialan-tsasatra lehibe izao dia ny volana septambra sy ny oktobra taona 2024. Afaka misafidy ianao na ny maraina na ny atoandro 3 ariary na 50 000 francs. Écolage tsy misy fa bojo. Fidirana fa 30 volana aogositra taona 2024. Faretan'ny fianarana 2 volana izany hoe septambra ka hatramin'ny oktobra. Marina fa io droit io ihany no alohanao dia ahafahanao mianatra azy roa ireo. Mpampianatra manana traikefa mandritry ny taona maro. Laharana ahafahana mifandray 032 02 420 87 034 74 661 65 034 41 492 44. Tongava misoratra anarana fa efa misokatra. Araroto fa tsy mbola nisy ohatran'ity Lafom-baovao avy any anivon'ny Soiny na ny birao maleo tena mikirakira ny fifidianana kosa indray no entintsika noizana ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Anatanteraka sehatra ifampitiniana eto tapitanana ny Mahajanga ny ratsy mangaika ny Soiny ato anatin'ny fatreboeny rampitso sehatra ampahafantarana ireo lalàna sy andin-dalàna mifeny fifidianana ary ihany koa any mahakasika ireo kandida 9 izay rotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ho avy izao. Fanadiadiana. Anatanteraka sehatra ifampitiniana na ilay antsoina hoe cadre de concertation ao an'ny vahoaka ny Mahajanga rehetra tsy ankanavaka ireo ratsa manjaika ny seni aty amin'ny fatriboeny rahampitso. Maro ireo zavatra afaka resahana mandritra io fotoana io fa kosa miompana betsaka amin'ny fifidianana izay ho avy izao. Amin'izao anatin'ny fotoana fanomanana fifidianana izao dia misy indray ny sehatra ifampitiniana na cadre de concertation izay fanaontsika eto anivon'ny région Boeny. Atao izy io amin'ny bloc administratif amin'ny alarbi izao amin'ny efatrora arivo dia manentana antsika rehetra ao ny fikambanana politika, eo ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena, eo ihany koa ny fikambanana samihafa eny fa na dia olon-tsotra azy dia manentana antsika ho tonga hanatrika n'io cadre de concertation io. Zavatra atao anatin'izy io dia ho fampahafantarana antsika ireo andin-dalàna vaovao mifeza ny fifidianana izany sy ny information isan-karazany na vaovao afaka ifampizarana manodidina izay fifidianana izay. Koa ho ampahafantarana antsika koa ireo candidat 30 izay hilatsaka ho fidiana filoham-pirenena. Efa fanao ny fatriboeny ny manatanteraka etsika tahaka izao isaky ny tao-pifidianana mba ho tsy ho tompotrano miono ny vahoaka ny Mahajanga tsy ankanavaka. Ajantsika teo indray ny mahakasika ny faheverina kely ao amin'ny tontolo ny fampianarana teo izay sika eninandro sisa dia higadona ny fanadina-mpanjakana BEPC izay tanterahana ny fahatelo ny volana septambra taona 2024 ho avy izao. Tsindrin-daona araka izany ireo mpianatra manatanteraka famerenana amin'izao fotoana izao. Nisy araka izany ny fanadiadiana izay natao ny amin'ny fanomanana azy ireo. Fanadiadiana rahantsika amin'ny Claudine. Manatanteraka famerenan-desina faramparany ireo ankizy mpianatra kilasy fahasivy analan'ny fanadinana BEPC amin'izao. Ny talata 20 aogositra fotoana nandalovana tena amin'ny sekoly Salle Renel dia eo ampanaovana famerenana ny tarandra matematika amin'ny mpianatra Sendranay.
tonga zany hitanao fa examen zany le izy le zaza moa teo nisy fotoana tsy nianarana zareo a dia tonga am'izao faraparan'izao mba mametrapetraka am'izay zavatra mety tsy haindreo mety mametraka fanontaniana reo zay tsy haindreo dia mba valintena sady mamerina nireny formule indrindra moa an'le matematika dia tsy maintsy mila révisena zany reny formule rehetrarehetra reny fa 2 semaines zay 2 semaines zay nanao vita CP iny zany dia efa nanomboka ny asa taty zay dia ty zany semaine farany ny tarandry SVT 6 to zay eo ny mbola manahirana ny mpianatra raha ny fanazavana izy ireo na izany anefa efa vonina hiatrika amin'ny fanadinana ara-pandrakana BEPC ireto farany efa vonina ka dia efa anatin'le mikarokaroka le size zany hitraite matematika ohatrany sarotsarotra le izy fahavononako hiatrika examen zany fa vonina ihany fa SVT zany hitako mbola hoe mbola atahorana satria ny lesona SVT zany amin'ny géologie mbola tsisy vita mihitsy ny révision ndraiky mbola tsisy atahorana loatra eto fa efa mba vonina tsara hatramin'izao aloha dia fahavononana efa parerango fahela satria mato classe de 3e zany mety fa vonina hiatrika examen fa tsy nikely fotsiny zany ho an'ny mpanabe tsy hoe tsy noandre zany izy noho tsy fampiny révision zany dia isorana re mpanabe izay nalala hoe izay mpianatra amin'ny fanjakana dia mba tonga mampianatra zareo tsy tapaka sanandro hatramin'izay nisihany grevy ny mpampianatra zay zany aloha isorana andreo hatramin'izao matière mbo somary manansarotra amin'izao zany izy zany amin'ny histoire zany itenenako hoe le manansarotra satria iny tsy voaprécise hoe na am'izao azony tsy fampiny révision manana paikady manokana zao ny fiadivana am'izay fianarana leçon an-trano fifazana maraina dia fandehanana ty mijery zay mpampianatra mampianatra dia mitraite sujet tsy ahivina fa hanomboka amin'ny alatsinainy fahatelo hatramin'ny fahaenina ny volana septambra izao ny fanadinana ara-pandrakana BEPC eto Madagasikara ahiditra avy hatrany eo amin'ny tontolon'ny fampandrosoana indray kosa tsika vitany tohadrano lehibe ao amin'ny commune Vohitrambo distrikany Ambalavao miampy ny lakan-drano mirefy 420 kilometatra volan'ny fitondram-panjakana Madiodio no nanamboarana izany tonga teny an-toerana nitokana izay fototra afitrasa izay ny filoham-pirenena malagasy Andriamatoa Rajoelina Mampianina vaovao iarahantsika ny Wilirany Menjanary Zone voasoratra amin'izao takelaka izao Université de Fianarantsoa, faculté des sciences, bâtiment inauguré le lundi 27 août 2018 par M. Rajoelina Mampianina, président de la République de Madagascar, et professeur Marie-Monique Rasoazananera, ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Anitokana ny filoham-pirenena malagasy Rajoelina Mampianina ireo efitrano tao amin'ny faculté de sciences eny amin'ny université Andrianjato Fianarantsoa toy ny kianja ny serasera sy ny LMD iatial izay say ampanabeazana sy fikarohana manaraka ny fivoarany teknôlôjia ary moderne ary manaraka ihany koa ny vaninandro iainantsika amin'izao fotoana izao nitokanana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny radio Rofi na radio université Fianarantsoa izay nisokafana mba hanovana ny toetsaina ho an'ny mpianatra izay ho avy ny fireneny sy hitantana ny Madagasikara rahatr'izay tonga teny an-toerana ny filoham-pirenena sy ny délégation izay notariny nanolotra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny mpianatra sy ny mpitantana ny université ireto fototrafitrasa ireto Université ny Fianarantsoa dia université izay filamatra référence zany ilazana azy foana ary dia ny asa ataonareo rehetra eto isanandro dia ahitana taratra izany ma université filamatra ny université ny Fianarantsoa zany ary indrindra ny fahitana an'izao radio zao dia tena tafiditra amin'ilay atao hoe toetsain'ny fisandratana eo amin'ny lafiny universitaire satria dia tsy mijanona mihidy fotsiny eo amin'ilay toerana misy etỳ Andrainjato ianareo fa dia mivelatra amin'ny vahoaka rehetra zay ivelany université tsy voatery mpianatra akory tsy voatery mpampianatra akory fa vahoaka tsotra ary everika fa zany dia zavatra dehibe ampitanareo fahalalana ampitanareo fahendrena
ampitanareo a ny zavatra tena tokony ho fantatry ny vahoaka na eo amin'ny fiarahamonina izany a na eo amin'ny lalàna zany a na eo amin'ny fitsipitondratena zany satria iveritra fa tena zava-dehibe mihitsy zany a zany tsy ampy amin'izao fotoan'izao ilaina mifanetana ny rehetra ary ny radio tahaka izao indrindra raha vao hoe radio ety amin'ny université a dia tonga dia afaka mieritreritra ny rehetra fa dia madio ara-toetsainy zany a tsy miandany zany radio zany a ary mahazo antoka ny olona rehetra zany a fa dia anana ny anjara tandrify azy avy a eo amin'ny alalan'izao radio zao. Nandritra nyity fotoana ity ihany koa no noresahany filoha-pirenena malagasy Herajanarmampianina tamin'ny mpampianatra sy mpitantana ny université ary ireo mpianatra nanambarana tamin'izy ireo ny vinany fisandratana 340 izay fototra hampandrosoana ny Madagasikara. Na intsinao avy hatrany tany tokantrano tany fa fitokanana ireo fototra-avitrasa vita tao amin'ny université Andrianjato tao Fianaratsoa niaraka tamin'ny filoham-pirenena malagasy no narahantsika teo ho arahantsika avy hatrany kosa ny fitokanana ireo tohadrano lehibe sy ireo alakan-drano ihany koa tao amin'ny commune Vohitrambo distrikany Ambalavao. Nitokana ny filoham-pirenena malagasy Herajanarmampianina omaly ny tohadrano sy lakan-drano mirefy 4 kilometatra izay napetraka ao Vohitsambo distrikany Ambalavao. Tanimbary mirefy 800 hektara no tondrahany ity lakan-drano vaovao ity ary ankonana tantsaha misa 900 no isitraka amin'ny fahavitany ity fototra-avitrasa ity. Vola mitetina 4 miliara ariary no nanamboarana ny fototra-avitrasa mba ho filanimponina sy hanatsarana ny farim-piaina ny vahoaka malagasy. Afa-pahasahiranana araka izany ny mponina eny an-toerana raha ny voalazan'izy ireo. Le tombontsoa azoko zany tamin'ity dia afaka le fihinana-kazaha raiky zay dia mihinam-bary aby le olona fa tsy mihinan-kazaha isony. Misy rano tanimbary tany savo rano hatrizay a avy ny rano tanimbary ambony be avy ny rano dia vita vary aby zao ny tanimbary magnesa aby zao amin'izao fotoana zao dia amin'izao anefa zao a magnesa ny olo magnategna zany vahoaka fa hihinam-bary. Nefa amin'izao fotoana izao zava-dehibe efa nahitatra ny mpamboly surtout mampiasa ireny kamba zotondalan-drano zay koa zany aminao dia amin'ny section fahadimy faly tokoa zay satria tombo ny ketsa tombo ny vokatra sy tena mahatsary hampiakatra ny vokatra eny an-toerana ny tanjony raha ny voalazan'ny filoham-pirenena malagasy Herajanarmampianina nandritra ny fitokanana ilay tohadrano sy ny lakan-drano. Tafiditra ao anatin'ny vinan'ny fisandratana 340 ny fananganana ny fototra-avitrasa mba ho filan'ny vahoaka sy ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka eto Madagasikara. Rehefa eniko ny fahasahirananareo dia tonga dia namaly ary nitondra an'izao barazy izao fantatro fa nandritry ny amin'ny taonany maro amapolo taonany maro tsy nisy namaly ny antsonareo. Za kosa rehefa naheno izany rehefa naheno fa misy vahoaka ray alina mahery misy mpamboly aminarevony misy tany amanjatony hektara tsy tonga ny rano dia hoy aho hoe ho avy aho hiasa aho io ny vokatra top classe eto amin'ny toezo ny asa miasa mafy fa raha tahaka ny vokatra misy eto aminareo no vokatra rehetra manerina Madagasikara dia ho resitsika ny tsy fahampitsakafo ary ho lasa mpanondrana vary vetivety i Madagasikara. Zay ny tantsika top classe top vavy andaona fanamby amin'izany tsika tompoko dia ampafantatra anao koa fa efa manangana ozinina maromaro isika mba amikarana zezika. Ny tanjona amin'izany dia zao sady ampitomboana ny abetsaka ny zezika no ahena ny vidiny zezika
bazonaretatsah mampiasa izany zezika izany ka tsy hoela satria ny ambatonazaka zao dia efa hiasa le ozinina tsy hoela zany a dia efa hiparitaka manerina Madagasikara ny zezika ary anisany sitraka an'izany a ianareo dia vohitsamy tompoklasy tompokavy. Anisan'ny fanampy efa napetraka ny filoham-pirenena amperinasa ny hanatsarana ny fiainam-bahoaka amin'ny alalan'ny fananganana ny fotodrafitrasa. Mbola mitohy ny araka izany ny fanamboarana ny fotodrafitrasa eto Madagasikara ho fampiarana ny vinany fisandratana 340. Lafim-baovao afa tanteraka mihitsy kosa indray no tanterana nanomboka ny maraina teo teny amin'ny Seuze Charles Ronel ilay hetsika fitsarana miaramila ho antsika eto anatin'ny distrika ny Mahajanga voalohany aritra 3 andro izay hetsika fitsarana miaramila izay satria tsy farany raha tsy ny faha 1 ny volana aogositra ho avy izao. Fanadihadiana raha antsika Anise Rasmanjimby. Raikitra ny fitsarana miaramila eto Mahajanga ao amin'ny sekoly Charles Ronel no anaovana azy. Fanomboana ny talata 20 aogositra zatovy maro no tonga namaly ny antso ka niatrika izany tamin'ny fotoana ity. Le izy moko ilaina am'le carte verte zany le satria le fanao mikarakara dossier am'le surtout amin'ny fanjakana amin'ny karakara dossier reny dia ilaina le izy dia le izy koa zany adidin'ny firenena koa hoe na zany tokony mba mitsara zany tanora surtout moko sy fanataondreo hoe 80 taona miakatra tamin'ny 30 taona dia tena anatin'le sokajy taona dia tsy maintsy mandray anjara zany amin'le izy. Ny antony safidiko anao fitsarana miaramila zany mba hiaro ny tanindrazana sy hiaro ny firenena mba ho tafita zany mba ho tafita mba ho lasa lavitra. Dia marobe ny tombontsoa azo avy amin'ny fitsarana miaramila io. Anisan'ny voalohany amin'izany zao ataontsika ohatra hoe anao zao andeha hanao asa concours fanjakana anao dia tsy maintsy mila an'le taratasy carte position militaire zany dia amin'izany ny zavatra anisan'ny zavatra ilana anazy dia mba hoe tanjona koa zany mba hoe ho lany amin'izy ity mba ho lasa mba hanompo tanindrazana zany. Ny fitiavako tanindrazako voalohany indrindra faharoa manaraka an'izay ny mba azahoako carte militaire eo amin'ny fitadiavana asa eo amin'ny raharaham-panjakana zany dia manaraka an'izay mba hijerevako ny fahasalamako hoe ahoana fahasalamako tanoranakay amin'izao fotoana zany dia eo amin'ny fanentanana koa zany mba manentana ny tanora namako rehetra mba hirotsaka tsara miaramila na amin'ny fotoana manaraka na amin'izao ankehitriny zao mba tsara ho an'ny tanora zany manao fitsarana miaramila satria ilana azahoana tombontsoa eo amin'ny firenena zany. Ny mpitsabo no mitazona andraikitra feno mandritra ny fizahana atao amin'ny reto zatovy reto ny lamina ny tapakandro voalohany hoy ny mpikarakara. Androany no manomboka ny fitsarana andreo zatovolahy anao an'izay fitsarana miaramila zay. Raha ny isa azonay teto androany zany eo amin'ny 50 sy 700 eo zany tonga. Fa mbola mety misy ho avy zany eo manampy an'izay. 3 andro manomboka androany rapitso dia rafakapitso zay ny androany fa mbola mety mikisaka arakaraka ny le calendrier menany iny. Tsy maintsy atao ny fitsarana miaramila ary azahoana tombontsoa izany. Fitsarana miaramila moa zany io obligation zany tsy maintsy atao izy amin'ny teny français obligation fa zavatra tsy maintsy atao ny zatovolahy mahafeno taona zany ny fitsarana miaramila adidy. Dia ny avantageny zany amin'ny fanomanana tony tantaratasy samihafa dia ilaina be zany fahazahoana ny position militaire. Rehefa mahavita fitsarana zany ianao mahazo an'izay position militaire zay. Ilaina io amin'ny fanomanana taratasy ohatra ho any an-dafy ianao tady asa ary eo amin'ny fanohizana fianaranao koa zany dia ilaina le taratasy zay. Marina fa misy dingana 3 amin'ity fitsarana miaramila ity manomboka amin'ny 20 taona ny lehilahy ihany no manatanteraka azy. Dingana voalohany recensement zay atao any amin'ny fokotany hoe 20 taona recensena le olona mahafeno an'izay taona zay. Zay ny dingana voalohany. Dia dingana faharoa zao ataontsika androany zao ny révision. Ny révision zany amin'ny faha 20 taona ny atao ny révision hoe izy avy ny zatovolahy afaka anao fanompoam-pirenena.
dia zay le hoe fitsarana maramila vita zay a manomboka amin'ny faharoapolo taonany amin'izay antsoina le zatovo hanao fanompom-pirenena ao anatin'ny maramila ao amin'ny faharoapolo taonany zany anaovana an'izay arakaraka an'izay mahazo convocation zany hoe tsy zay rehetra voatsara ka lany dia mahazo convocation daholo fa misy voantso dia misy tsy voantso marina fa tamin'ny taona 2024 no nisy fitsarana miaramila farany teto Madagasikara. Ny taona 2024 hatramin'ny 2024 efa tsy nisy intsony noho ny antony manokana ka niverina indray zany ny taona 2024 ary izao mbola mitohy izao. Iverenantsika kely ny eo amin'ny tontolo ny fampandrosoana fa ho any amin'ny fokontany ny tsararano ambany eny avy hatrany isika nanatanteraka fanamboarana ilay tetezana efa simba iampitana ireo vahoaka ao amin'ny ireo ponina ao amin'ny fokontany ny tsararano ambany tamin'ny andro ny alahady raha ny fantatra dia efa impito simba ity tetezana ity efa nisy ihany koa ny fitaraina natao teny anivon'ireo tompona andraikitra fa tsy nahita teny izany hatramin'izao ka izao izy ireo nanapa-kevitra ny anamboatra nyity tetezana ity ho rahantsika avy hatrany ny fanampina fanazavana. Ireo ponina mahatsiaro marary amin'ny fahasimbany ny ponkely hoentina miampita ao amin'ny fokontany ny tsararano ambany indray amin'izao fotoana izao no manao ny asa ny commune. Efa impito amin'izao no nasiana fanamboarana ity pont fiampitana ity fa misy hatrany ny manimba izany. Nanapa-kevitra ireo ponina manodidina izay mahatsapa fahasahiranana fa ho atao mafy ilay fotodrafitrasa ka ny alahatolakandro teo no nanaovana izany. Moa eto amin'ny fokontany tsararano ambany dia miezaka trany efa nisy tatitra zay nataonay tamin'ity télévision aty indray mandeha ny indroa zay kasika an'ity fotodrafitrasa pont eto tsararano ambany ity tandrefiny pompindriry dia efa impito zay no fahasimbana nanamboarana an'io efa impito efa avalony zao ary efa niezaka foana zay manodidina eto nikarakara sy nanamboatra an'izy io ka rehefa kosa zany efa nisy tatitra ihany koa na rehefa nay tany amin'ny tompony andraikitra rehetrarehetra ny amin'ny fokotany sy ny amin'ny commune tsy nisy valiny ary tsy nisy fanamboarana ty pont eto amin'izay fa noho ny herinay manokana pakevitra fa hoe ho amboaranao tena mateza misy ty pont ty ka fera 20 matevina zany a ne nalainy masera sy ny fitaovana rehetra zany dia masera ny antoka akoatra n'izay vatantenanay fokon'olona nanampy teto. Efa nipetraka kosa ny lalana ao an-toerana manomboka izao ka izay manimba sy tratra manapotika ny fotodrafitrasa dia manolo avokoa. Mitoraka ty zany zany mihitsy zany zeny manimba zany efa miantoka koa satria mba ilana am'le fitarainana zay foana sanandro dodomina foana président misy manimba le pont masera misy manimba mba ilana am'izay angamba ty fotodrafitrasa nataony masera ty angamba eo anatin'ny 20 taona angamba vao simba satria vy farany bavata mihitsy natao amin'ity radio ty zany ka anjaranay sy ny fokon'olona zany anaramaso an'izay olona animba an'izay zavatra zay fa na kosa zany raha misy olona mikasakasaka animba an'izio ialako tsiny fa tonga dia lefako any amin'ny fitsarana dia any no mandray satria fananam-bahoaka le izy io satria tsy zaho rery any tompony izy io fa ny vahoaka rehetra zay mandalo amin'ity tsy ny fokotany eto tsarana ambany ny fokotany avy any ivelany anarana mandalo le daholo fa vonona zany zahay anaramaso an'ity fotodrafitrasa zay namboarana ity masera ity isorako mihitsy zany masera nandray ndraikitra be amin'izy ity fanamboarana ity. Fa ezakilan'izay dia efa nisy ihany koa ny fitarainana nataon'ireo ponina ireo mahakasika ny fahasimbany andrin-jiro ao amin'ity fokontany ny tsararano ambany ity efa vaovao ihany koa ny olana amin'izao fotoana izao noho ny fiara-miasa ny fokontany sy ny jirama. Antsika hatro ny mahakasika an'izay fampandrosoana izay fa mialoha ny idirantsika ao anatin'ireo maresaka avy any ivelany araka ny ambarako teo dia misy ny filazana izay vao raika andeha ho rahantsika farany izany. Filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana fitsinganany tena maty no ampandrenesanay anareo namana sy havana fa ny ava-malalanay tompokila Totoarson de Marcy ingénieur chimiste retraité niasa tao amin'ny orinasa Sotema dia natsony ray nodiany aminy niasa botsy fa 5 ny volana aogositra taona 2024 tamin'ny 7 maraina tany Antananarivo. Ny razana dia ho tonga ao an-trano ralany Toto zanaka François izay monina ao Mahatsinjo Kopra.
iaretatory amin'ny talata ariva amin'ny lalana Kopra makany amin'ny adventiste vaovao ao Mahatsinjo. Ity no solon'ny fampilazana ho anareo izay tsy tratrantso noho ny hafenondrano be loatra hoy ny fianakaviana rehetra. Filazana olona very, vehivavy antitra 10 taona eo mainty fihodirana, efa fotsiny atsasaky ny volony, misikina robe volontany, lava tanana, tsy misikina kapa, fohy. Mariana fa tsy salama saina tsara izy io. Very teo anelanelan'ny fiangonana vavolombelon'i Jehova sy pension de famille Tafadel Ambomandamina tamin'ny alahady fa 20 ny volana aogositra lasa teo tamin'ny 12 ora. Koa ilazana isika izay mahita azy mba hanatitra azy eny amin'ny manam-pahefana akaiky azy indrindra na amin'ny biro fokotany Ambomandamina na ihany koa hiantso ny laharana 034 18 631 48 na koa 032 28 823 71. Mariana fa omena valisoa ary tsy misy arakaraka izay mahita ka manatitra azy na miantso ireo laharana voalaza ireo. Misaotra mialoha amin'ny fiarah-miasa hoy ny fianakaviana. Cours de français et anglais. Noho ny fangatany be sy ny maro ny fokotany tanamboasote malala tapaka tarimy président sy ny adjoint dia faly milaza antsika rehetra fa hisy ny cours de français et anglais memempona atao amin'ny biro pokotany mandritra izao fialan-tsasatra lehibe izao dia ny volana septambra sy ny oktobra taona 2024. Afaka misafidy ianao na ny maraina na ny atoandro. 3 10,000 ariary na 50,000 francs. Écolage tsy misy fa bojo. Fidirana fa 30 volana aogositra taona 2024. Faretan'ny fianarana 2 volana izany hoe septambra ka hatramin'ny oktobra. Marina fa io droit io ihany no alohanao dia ahafahanao mianatra azy roa ireo. Mpampianatra manana traikefa mandritry ny taona maro. Laharana ahafahana mifandray 032 02 420 87 034 74 661 65 034 41 492 44. Tongava misoratra anarana fa efa misokatra. Araroto fa tsy mbola nisy ohatran'ity a. Izay mahakasika an'ireny filazana ireny fa iaraka amin'ny sarika avy hatranintsika amin'ny vaovao avy any ivelany eo amin'ny sary ny France 24. Maresaka avy any ivelany ny alahady folokandro manoloana complexe Jackson nandritra fifananana jeu vidéo mandeha mivantana amin'ny tambazotra tserasera noho nitrangan'ny tifitra vararaka. Raha ny fanazavana mpandray anjara amin'ny jeu vidéo Madeleine Fel 19 momba ny kitra amerikanina no nanao ny tifitra. Vokany olona 3 no maty avy hatrany, iray tamin'ny ireo navandoza ary tafiakatra 112 ny naratra. Nandradraiky ny avy hatrany ny mpitandro ny filaminana nanampy ireo traboina ary nanao ny fepetra rehetra manodidina ny faritra nitrangan'ny fitifirana. Miorory sy mitaintena tanteraka ireo nanatry maso. Raha ny fanazavana mampalahelo ihany raha resaka lalao no namozany any olona toy izao hoy izy ireo. Ratsaivina efa matety mpitrangany atoerany izao fitifirana izao. Efa nisy ny tranga fitifirana izay namoizany ny olona miisa 17 tao Floride ny volana febroary lasa teo. Tranga izay mitarika fihetsiketsehana tsaikiato nataon'ny mponina mitaky ny fanajanonana amin'ny fahalalana mitondra ny fitaovam-piadiana tao Etazonia. Dia amin'ny analana izay vaovao iraisam-pirenena izay ihany koa topoko lasy topoko vavy no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity andro ny talata fa 20 ny volana aogositra taona 2024 ity ankasitrahako ianao nanjoy hatramin'ny farany fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity an'ity saorana ihany koa ny ekipa rehetra nanangona sy nampita ny vaovao tany atokantrano tany. Eto izay dia tsy mitsahatra ny makasitraka ny mpiara-miasa aminay dia ny coiffure Lorenzo ety tsara mandroso ambony izay nanao ny taovolo sy ny tare teo ihany koa ny Bemray Shop eny mahabiby sity ao ambony Nuitex izay nampiakanjo tamin'ity an'ity. Ny tenako kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa. Veloma tompoko.